Ayô, keo fa ny mafy fianara tafara e. Tsy hoe monsieur le be letsy fa misolo vava ny madinika na mafy orina ny firaisankina. Tafafory indray ny akama eto an-tanàna, tafaray Ambodimaika hampiseho ilay firaisankinanay. Eto tsisy hafa fa samy telo loatra ray, tontolo anjakan'ny firahalahiana milay. Fifanampiana sy firaisankina no hery, fa tsisy afaka hikaozy hoe mahavita tena irery. Ka tonga eto zahay hiaraka hamorona ny hery, fa ze tsy tia fihavanana sy malay namana de very. Reo le tena namana fa tsy mba namanamana, tsy manavaka tsy manosi-bolon-tanana, na ho aiza na ho aiza na hianaviana hianavanana, fa vonona hifanampy vonona hifanolo-tanana. Firaisankina no hamafisina eto androany, firaisan-tsaina fa tsisy manana ny ampy, na samy hafa ny cartel tsika zao raha ihany niara-norina fihavanana eo ambony vatolampy. Aleoko aloha manoratra hanamafy amlah androany. Firaisankinana no hira tena mafy ny sandry. Tsy valaka any miloa-bava amlah hatrany. Io leka ny toetra tsara maha malagasy. Androany etsy hangina fa namafy orina ny firaisankina. Fanohanana no atao, soatoavina zarina. Aya. Eo anivon'ny fiarahamonina mila mifanohana. Aza mifanosika amin'izay mba samy tafiakatra ny tohatra. Manoloana ny zavatra atao andeha ny tsara ny atao ohatra. Firaisankina no hery, mitambara fa aza mifamory. Maneran'ny quartier ny PR terre ifora rekama. Fefana mahery, tsoravan'ny fisomparan'ny afo. Fanoloran-tanana fanohanana sy ho hitan'ny olona. Atsangan'ny mpitondra mariky ny hery iraisana. Andrafa ny ady tsy mora. Fandihana felonana mba mila fijanonana. Lolompo anatiny diovina dia ho fongana. Androany mikaofa ny mafianara te hiaraka hamonjy zany hery. Satria eto an-tany tsisy mahavita tena irery. Tandremo vazivazy fa ny fitia mahery noho ny sandry. Nefa ny fitia sy ny sandry atambatra ananantsika hery ambiamby. Tsara arahana, hajana ny soatoavina. Andeha hitambatra ho marika an'ilay fihavanana. Aleoko aloha manoratra hanamafy amlah androany. Firaisankinana no hira tena mafy ny sandry. Tsy valaka any miloa-bava amlah hatrany. Io leka ny toetra tsara maha malagasy. Androany etsy hangina fa namafy orina ny firaisankina. Fanohanana no atao, soatoavina zarina. Mafy, mafy orina fifankatiavanay tsy mety rava. Firaisankina sy fifankatiavana reo badikin'izany tsy ho rava. Efa natambatry ny rap tsy ho lavo ty nianaranay. Zay koa efa fona sy zakan'ny zava-miseho satria efa mafy toy ny samouraï. Dia karina embona hatrany hatrany ty nianaranay loha laharana an'i Madagasikara. Fifanampiana sy firaisankina ny hery fototry ny zany telo tsara mafy eo afita teny rery fa mba teo mafy eo natrehan'ny mahery dia vokina tontolo fitambaran'ny hery manamarika ny zava-bitanay tsy ho lavo tsy ho very matoa miteny dia mahalala ny tokony atao mba te handresy lahatra an'izay mandeha irery mba ho lasa olom-baovao kopa-tanana mpimaso an'izay rehetra mpankafy fisaorana ny zolo fifandraisan-tany ho an'izay rehetra rehetra naradinao ny fiarahamonina ka hatreny amin'ny beary da iray hitambatra na mafy Aleoko aloha manoratra hanamafy amlah androany. Firaisankinana no hira tena mafy ny sandry. Tsy valaka any miloa-bava amlah hatrany. Io leka ny toetra tsara maha malagasy. Androany etsy hangina fa namafy orina ny firaisankina. Fanohanana no atao, soatoavina zarina. Firaisankina no aborako ato anatina diabeny, diapenina tsy hita lao besibesena. Firaisankina ihany le diny maha malagasy. Fomba ankoatran'izay le hoe tsy haiko na ratsy. Firaisankina ihany matoa ialahy io mbola velona. Firaisankina maha malagasy fa tsy azo afenina. Firaisankina ihany hoa taloha ho any ho hery. Fa ankehitriny se ty tena hoa de very. Fiainana amin'izao fotoana izao fa samy maka ho azy. Zo ihany nisy firaisankina satria izy ny rasazy. Dia mihevitra mantsy ianao hoe izy no falafirariana. Raha toa ka tsisy ihany ilay firaisankina. Ze mitambatra vato dia ze misaraka fasika. Firaisankina no hery dia atao midadasika. Firaisankina hoa. Tsy azo asiana vatroka na ny ratsy na ny soa dia arahana miatrika.